Mivavaka isika isotra an'Andriamanitra ny amin'ny fanatitra sy izany vakitin'ny soratra masina izany. Jehovah raio, atolotra ianao ny dera sy ny haja sy ny voninahitra mandrakizay. Misaotra raio noho ny fitahina sy ny fanambinana nomenao anay indray, ka nahafahanay niatrika ty volana Jolay iray manontolo ty ka hatratra izao sabata mamarana ny volana izao. Misaotra koa ny tahinao anay nandritry ny ty volana Jolay ity, tantananao ny dianay tamin'ny lalana rehetra izay nalehanay, narovanao tamin'ny loza sy ny ratsy rehetra sy ny jiolahy izay, ka tsy nahita maso ireny aza na dia toy ny lononay aza izany loza izany. Misaotra koa ny fitahiana izay nomenao anay, satria raha tsy nambinanao sy ny tahinao izay dia tsy mba nanaka-tolotra ho anao. Ka noho ny fitahiana sy ny fanambinana izay nomenao anay dia tsy niseho foana teto anatrehanao tokoa izay Tompo, fa nitondra izany araky ny fahamarinana. Ianao mahalala izay natolotray, niainga avy ny tokantranonay, niala avy tamin'ny paosinay, fa araky ny fanambinana sy ny fitahiana nomenao tokoa ny natolotray. Dia raha izany mba ho akasitrahana sy emboka amin'ny seza fiandriananao, ka dia ho voavela avokoa ny eloko tsiraray avy, ty nitondra fanatitra marina teo anatrehanao izay amin'ny alalany mivavaka izay nataonay. Ho tahinao ny voakanao izay tsy mba nanaka-tolotra, mba handray fitahiana miavosa amin'ny volana ho vaovao ity indray, ka dia hitondra mipifaliana ho anao. Dia mitanena ary amin'ny vakiten'ny soratra masina izay novakiana tao Tompo famihan'ny zanakao. Anaran'i Jesosy. Amen. Ny manasantsika ary mba hamonjy toerana paroasy Nambomanambola aty amin'ny faritry ny fiangonana Masindray tsika no manao paroasy. Androany moa dia ametraka vato fototra ny fiangonana, satria anorina fiangonana eto amin'ity toerana izay vavahantsika ty somary lehibebe ihany ny fiangonana izay vatsangana eto, ka dia isaorantsika Andriamanitra omentsika voninahitra izy anjany fikasana atao eto izany. Dia miarahaba ny paroasy Nambomanambola rehetrarehetra, ary miarahaba antsika fiangonana eto Masindray ihany koa amin'izao ezaka lehibe ho atombokontsika izao. Dia miarahaba ny voakan'Andriamanitra rehetra koa izay tonga eto, na ny avy lavitra na ny akaiky, ary tadiny koa ny miarahaba ireo voakan'Andriamanitra maneran-tany izay manaraka izao afatra izao, na amin'ny radio na amin'ny télé na amin'ny FB na amin'ny YouTube. Dia faly izay amin'ity sabata mamarana ny volana Jolay ity, ary mankasitraka ny fanaratsika ny fandaharana. Ary zay no ela fa dia miarahaba antsika rehetra moa zany efa natao daholo izay fiarahana izay, fa dia andehantsika hiditra amin'ny afatra. Dia afatra androany ity ny anomboantsika azy eo amin'ny ilay Tesalonianina toko faharoa. Tesalonianina toko faharoa ny andininy 13 sy ny 17 ary ny 20. Tesalonianina toko faharoa araky ny perikopantsika toy ihany izay mivakina zany, dia ny andininy 13 dia dinganitsika ny andininy 17 sy ny 20. Hoy izy hoe, ary noho izany izay koa dia tsy mitsahatra misaotra an'Andriamanitra, satria rehefa nandray ny tenin'Andriamanitra izay nitorianay ianareo dia tsy noraisinareo ho tenin'ny olombelona, fa arak'izay marina dia ny tenin'Andriamanitra izay miasa ao anatinareo izay minoko. Misaotra an'Andriamanitra izay hozy izy ny apôstôly Paoly tamin'ny mponina tao Tesalonianina, fa tsy nitsahatra misaotra an'Andriamanitra, satria rehefa nandray ny tenin'Andriamanitra izay nitorianay ianareo dia tsy noraisinareo ho tenin'ny olona zany, tena noraisinareo tena tenin'Andriamanitra zany. Dia ahoana izy amin'ny dininy 17, fa inona moa zany ny fanantenanay na fifalianay na satroboninahitra reharehanay? Moa tsy ianareo eo anatrehan'i Jesosy Tompontsika tamin'ny fiaviany va? Fa ianareo ny voninahitray sy fifalianay. Inona moa zany ny fanantenany ny foibe maneran-tany? Inona ny fifalian'ny paroasy na ny distrika
na ny fiangonana na ny loolona rehetrarehetra izay mitory ny tenin'Andriamanitra na ny tenako. Ny fifalianay voalohany indrindra dia ny hoe ny raisinareo ny tenin'Andriamanitra araka ny mahatenin'Andriamanitra azy, fa tsy ny raisinareo tenin'ny olona. Tsy hoe ny mpitory ety izany no tompon'ny teny, na ny loolona ny tompon'ny teny, na ny misionera, na ny evangelista, na ny pasteur. Fa dia ny raisinareo izay teny torian'ny mpitory ety aloha ety, na iza mitory dia tsy anazy io, fa tenin'iza? Tenin'Andriamanitra. Ary dia inona moa zany ny fifalianay io ny apôstôly Paoly? Ary inona ny fanantenanay na ny saro-boninahitra eo reharehanay? Moa tsy ianareo eo anatreny Jesosy tompontsika amin'ny fiaviany va fa ianareo ny voninahitra sy fifalianay rehefa manaraka n'iny ny teny Andriamanitra. Raha mahitantsika manao fitafiana fotsy somanga daholo dia izay ny fifaliana, satria manaraka ny teny n'Andriamanitra. Mahitantsika miray saina, miray fo, miray hevitra, miray fitiavana, mampandroso ny asan'Andriamanitra. Zany ny satro-boninahitra sy fifalianay ho hitan'ny olona rehetrarehetra hoe reo le voaka an'Andriamanitra. Raha sanatria dia miady hatrahanao le voaka an'Andriamanitra dia mifanenjika eo dia manapotika eo dia tsy miray sainao dia tsy miray fo ao. Ary za dia manavatra antsika l'olona Alexandre fa anangana fiangonana nareo. Tsy misy kilalao ny devoly toerana terrain tena tiany ilalaovana akoatran'ny hoe manangana fiangonana ilay fiangonana. Ao tena terrain tiany ilalaovana mihitsy, tonga dia ataony tsy miray sainao, ataony tsy miray hevitra ao, ataony tsy mety mifanara dia miady dia mifandramatra ao. Ilay komity ny fanorenana sy ilay fiangonana rehefa anao fiangonana tsy mba reharehanay zany, tsy fifalianay zany. Zany hoe fiangonana tsy miray saina fa hiady hatrano sy ny namany sy ny sisa dia ifampiatsara vela tsy fotsiny ao, dia ifanaratsy ao fotsiny ifanenjika. Tsy izany ozy ny apôstôly ny reharehanay, tsy izany ny fifalianay. Rehefa miray saina ny fiangonana, miray hevitra, mifankaty, mifanara-tsaina, zava-dehibe zany. Tsy mifanala baraka ty sy mifanenjika riserisy ny sasany. Na dia tena mahakamo anahy mihitsy mijery an'ilay indray. Amin'ny tototsika resaka fitafiana, ianao nge raha manao pataloha na manao lokomena na manao kavina nefa zanak'Andriamanitra ka ataonao any an-tranonao any zany tsy isy mahita any. Inona moa ny olana an'izany? Na ny andro ary mangatsika mba manao pataloha daholo any an-tranony any sisy. Avoakanao ity ivelany ilay izy nefa ianao milaza hoe zanak'Andriamanitra. Entinao mijilajila eran'ny tanàna iny ilay izy. Inona koa manaraka an'izany? Ny voamaika loza maka sary ianao dia avoakanao any amin'ny FB dia mizesta amin'ilay pataloha hoe ny ilany ihany ny mihetsika sady atongotra ilay fitombenana. Loza ozy izy le filoham-pirenena anankiray zay. Ka manina raha manao pataloha anao na manao lokomena maka sary mba hatazotazonina any an-tranonao any fa tsy dia avoaka hitam-bahoaka ry nefa ianao zanak'Andriamanitra. Raha tsy faly amin'izany nareo aza mitea. Rehefa tianao pataloha, tianao mini-zipo, tianao kavina, tianao lokomena, aza deradera any amin'ny olona any. Ataovy ao an-tranonao ao dia ao anao mijery fitaratra ao mandra-parivan'ny andro. Tondotra vy mitondrotra vanana, hitanao hoe mety ve zany sa tsy mety, milay azy sa tsy milay. Dia raha anao azy koa dia aza atao amin'ny andro mazava, fa ataovy amin'ny andro maizina. Miaraka amin'ny zanaky ny maizina amin'ny alina zany. Any amin'ny alina any izy ane hitanao any amin'ny alina any hoe io anao mijilajila amin'ilay fitafiana Babiloniana. Dia mitovy amin'ny zanaky n'inona ianao amin'izay fotoana zay? Zanaky ny mazava. Aiza nisy zanaky mazava anao zany? Ka zay ny fifalianay sy reharehanay ozy izy. Ny apôstôly Paoly tamin'ny fiangonana tao Tesaloniana dia ampitaina amintsika fiangonana koa zany rehetrarehetra izany. Tsy rarany ianao anao an'izany fa ataovy fa aza mba asehoseho olona any fa ataovy any an-tranonao any, ataovy any amangingina any, tsy avoaka amin'ny sary amin'ny FB sy ny sisa dia ateratera. Tena tsy menatra. Tonga amin'ilay hiran'ilay izy moa ilay tovolahy kely be da be reny hoe tsy mahalala menatra ô, tsy mahalala menatra io e. Tsy zanak'Andriamanitra nefa zao no nataony, zao ve dia mba zanak'Andriamanitra? Zanaka pastera ve ianao dia anao volo mirandrana?
sady kikisana daholo ny ety amin'ny sisiny ety dia eto ohatrany misy alakininina tsy haiko bois de rose io sa inona io mijanona eto amin'ny tapiny eto fientim-bolonao tsy zanak'Andriamanitra zany or zalahy tandrema dia inona avelantsika any iny fa iny tsy eritreritry fotsiny fa le tary amin'ny mpanjaka faharoa dia nyresaka ny Elisa efa kaiky ho faty dia nisy mpanjaka nanatona azy mba hangataka tsodrano fa hoe tena ho maty ny mpaminany mpaminany lehibe sy mpaminany malaza ho faty hoy ny baiboly hoe minono mpaminany dia ho ambininy ianao alala tsara hoe aza manendry ny voaosotro izy Jehova fa hitaloza fa izy ny olana an'izy ny voaosotro ka tsy nanatsiny fa na Davida ary dia nalala an'izany ka na ditany hoe fa tsy izy tsony Saoly dia fatany hoe fa nialan'Andriamanitra nialan'ny fanan'Andriamanitra Saoly izay nanenjika azy sy nitady ny ainy Davida hamono azy rehefa azony Davida ny ainy tena ozy izy Davida matsy an'le garde du corps ny lehibe an'tao ay attention mon ami aza mba mikitika an'io fa voasotro Jehova io na dia mikasa ny aiko ary na dia hoe nialan'ny fanan'i Jehova voaositra an'io fa voaloha izy ho faty amin'ny ady izay mahazo azo ihany fa za ndray ozy izy Davida tsy mikitika an'io andao andeha tsika mpaminany Elisa eto efa ho faty fa tonga ny mpanjaka anankiray nanatona azy Joasy hoe inona no atao amin'ity fahavalo eto anoloana eto ity dia ny Sirianina dia ozy izy Elisa makatsipika 9:12 zany mpanjaka faharoa toko 7:9 makatsipika sy zanatsipika ary dia nakatsipika sy zanatsipika izy ary izy tamin'ny mpanjaka ny Israely enjanony tsipika anao dia nenjanony dia ary Elisa nametraka ny tanany teo amin'ny tanan'ny mpanjaka ary hoy izy voay ny varavarakely atsinanana ary dia nivoany dia hoy Elisa alefa ao ka dia nalefany ary hoy izy zanatsipika ny famonjeny Jehova dia zanatsipika ny famonjena avony Sirianina famely ny Sirianina ao efaka ianao mandra-pandringanao azy ary io koa izy raisy io zanatsipika dia noraisiny ary hoy izy tamin'ny mpanjaka ny Israely kapohy ny tany ary ny kapohiny ny telo dia nitsahatra izy ary le lalàn'Andriamanitra dia tezitra ka nanao hoe tokony kapohinao indimy na inenina tokony nikapoka indimy na inenina ianao dia nasianao ny Sirianina mandra-pandringanao azy fa izao dia intelo ihany no namelezanao ny Sirianina kapohy ny tany na ran'ilay mpanjaka ihany ane maka zanatsipika Filesidôro zany dia naka Filesidôro izy zanatsipika dia hoe voay ny varavarakely dia narana ihany ny teny mpaminany voaina ny varavarakely alefaso ny zanatsipika dia nalefa nivoaka ny varavarakely hakan'io ozy izy no andresenao ny Sirianina alefa ny zanatsipika in'le filesy le tifirany iny zany atsatoy amin'ny kapohiny tany tokony kapohina matetetika zany fa le mpanjaka ny Israely teo ohatrany hoe dia voatery tsy maintsy anaraka ny baiko nyty mpaminany ty foana ve za efa narahako ihany nge hoe voay ny raisy ny zanatsipika dia efa narahako zany efa narahako koa hoe voay ny varavarakely dia efa nasaiko ny voaina koa ny varavarakely atao ty trano ty ty firo dia efa nitifitra dia maka anao zanatsipika dia kapohany tany dia efa nalaiko izy dia efa nikapoka ny tany fa nga dia voatery dia tsy maintsy horana arabaky teny daholo zay tenenina rehefa mikapoka dia efa zay no izy intelo ihany no kapohany nefa tokony impiry indimina inenina no andresenao fahavalonao dia ozy izy Elisa hoe za fa ho faty fa satria intelo ihany no nataonao dia zao intelo ihany ianao ny andresy azy fa raha nataony indimy inenina iny dia tena mandrakizay resinao foana io fa dia inona moa zany zay ny ianao fidana mbatonga azy tena hoe indimy reraka manaraka ny baiko nyty mpaminany ty reraka tsy ngazy zay tsy maintsy lazainy foana no lazaiko tsy maintsy ho ataoko rehefa mba nanao dia efa isy zay fa mba nanao dia efa isy zay fa nga voatery hoe dia tsy maintsy arabaky teny daholo io loza loza ny tsy manaraka ny baiko ny mpaminany loza atao amin'ny baiboly avelantsika any iny tsy etsatseritraritra fotsiny mandehantsika ho ary amin'ny filazantsara perikopantsika dia nyresaka ao amin'ny marika toko 9 hoe nanekeny Petera an' Jesosy Kristy zanak'Andriamanitra ary nylazan'i Jesosy voalohany amin'ny hafatesany
sy nitsanganany amin'ny maty. Io zany ny perikopantsika fa ny toko sy ny dininy mitovitovy amin'io vao velabelatra kokoa. Dia ao Matio toko 4:20 ny 3:30 ka hatramin'ny 7:20. Alao ao nitondrantsika ny resaka dia mba mazavazava kokoa ilay satria misy zavatra betabe tsy ampy ato amin'ity marika toko 9 ity. Fa ao Matio toko 4:20 izy tena feno daholo mihitsy ny zavatra ambaran'i Jesosy rehetrarehetra. Matio toko 4:20 ny 3:30 ka hatramin'ny 7:20. Version synoptique, verset synoptique mifanandrify aminazy io. Ny lohateny eo koa dia ny hoe ny nanekeny Peteran'i Jesosy ho Kristy, zanak'Andriamanitra. Ary nilazan'i Jesosy voalohany amin'ny hafatesiny izy sy nitsanganany amin'ny maty. Mitovy amin'ilay tary ihany. Petera no resahana eto. Ataontsika hiresaka Petera ary androany. Hoe iza moa Petera? Raha ny mpaminany laza tamin'ny mpanjaka Joasy hoe zao no ataovy dia nanaraka, zao no atao. Any amin'ny farany izy nivadika. Tsy vitany ny fanarana ny tenin'ny mpaminany. Andeha koa tsika jery ny tantaran'ny Petera. Petera, iza moa Petera? Raha ao mpianatra Kristy dia i Petera ty ny mpianatra malaza indrindra. Ary izy ny tena mpianatra manana ny fahaizana sy ny fahendrena ary navita asa be. Dia jereo tsara mitondran'ny Baiboly ny tantaran'ity Petera ty tao mpianatra Jesosy. Dia io misy foana io amin'ny mpianatra. Amin'ny mpianatra zany misy mpianatra tena be resaka be mihitsy na ao ampianarana. Fa misy mpianatra tsy mbo miteny mihitsy izy. Na dia efa kapohan'ny olana amin'ny atoko ary ny ary dia mitodika fotsiny izy hoe izy nikapoka anahy teo izy. Dia fatara za tsy dia fatara fa dia efa voakapoka ny atoko dia efa zay zany. Fa misy olona tena be resaka mihitsy. Tsy avelany teny mihitsy ny olona manodidina azy fa dia anazy. Raha vao miteny ianao hoe tanimbary toy haiko ny tanimbary zany ketsa 7 andro za zao dia miteny rainao manga io manga esy manga latsaka fotsiny io miteny rainao paiso tiako ohatra ny paiso na ery paiso validô paiso hoanina. Miteny rainao kokombra reny misy ngeza dia misy kelikely miteny rainao karoty ombatilampy any tena mamokatra karoty fa ny any andafy any ny karoty ohatra ny abeny sandrinao ty ny azy jeresahanao dia tonga dia idirany dia izy ny tena maininao miresaka politika me oay politika zany Pasteur Edouard sika safotra tery amin'ny Magro tonga ty zavatra tsy hainy vao miteny ianao dia efa izy tonga idirany daholiny ianao. Fa misy olona ao anatin' zany izy tsy mbo miteny mihitsy fa dia maninona fotsiny nataony dia mieno izy na mety aminy na tsy mety aminy dia inony. Ka amin'ny mpianatra 12 reo i Petera ny tena be resaka indrindra amin'izy ireo. Fa ny zavatra misy dia ty i Petera koa ny tena nahazo ny lalana voalohany tamin'ireo mpianatra 12 reo. Andehany antsika hanomboka azy lasantsika ao amin'ny Matio toko 10. Rehefa nifidy ny mpianany Jesosy, i Petera no voalohany anarana tononona. Matio toko 10 andininy faharoa. Matio toko 10 andininy faharoa. Ary zao ny anaran'ny apôstôly 12 lahy. Ny voalohany Simona zay atao hoe Petera, dia André rahalahiny, Jakoba zanak' Zebedeo sy Jaona rahalahiny, dia tany saina amin'izay Philippe, Barthélemy, Thomas, Matthieu, Jakoba, Simona, Kaniana, Judas, Iskarota ilay namadika azy. Fa amin'ny mpianatra 12 tonga dia ny anaran'ny Petera no voalohany. Mazor, Mera, Elève. Iza ny mpianatra tsy mba mitady voalohany any ampianarana. Maniry an'izany daholo za hianatra mafataoko zay tonga na voalohany. Fa misy mpianatra tsy mirarahany zany voalohany zany. Fa ny anazy dia tsy rarahany na 10 izy na 20 izy na izy ny farany any migisitra fa rehefa mianatra fotsiny izy dia izay ny azy. Fa misy mpianatra tena mifofotra andreo manalina za tsy avelako raha tsy zany voalohany. Dia Petera zany ato ny voalohany. Dia andehantsika amin'ny maha voalohany amin'ny Petera ty tao amin'ny mpianatra 12 reo. Ny mpianakavian'i Petera no nisitranin'i Jesosy voalohany keo. Lioka toko 4 andiny 7 amby 30 ka hatramin'ny 7 amby 30. Lioka toko 4
andininy 7:30 ka hatramin'ny 7:30. Leko atoko faevatra andiny 7:30 ka hatrany amin'ny 7:30. Nasitranan'i Jesosy ny rafozam-bavy ny Petera sy ny olona maro koa. Andiny 7:30. Ary noho nitsangana niala teo amin'ny sinagoga Jesosy dia niditra tao an-tranon'ny Simona Petera io zany. Ary azo nitazo mafy ny rafozam-bavy ny Simona. Ary izy ireo nangataka taminy hasitrana azy. Dia nitsangana teo kaikiny izy ka niteneniny mafy ny tazo. Dia niala tamin'ilay vehivavy zany ary nitsangana niaraka tamin'izay izy ka nanompo azy. Amin'ny mpianatra 12 ny fianakavian'ny Petera no nisitranin'i Jesosy voalohany ny rafozam-bavy. Voan'ny tazo mahery. Hoe voan'ny corona zany. Ka niteneniny mafy le tazo. Tonga dia niala tamin'ilay vehivavy. Teneniny inona? Mafy. Itsika zany rehefa mivavaka aloha olona amin'ny marary dia aza atao zao rehefa mivavaka aminazy. Inona moa ny marary anao azafady? Marary ny kiboko. Ay, amin'ny anaran'i Jesosy sitra ny kibon'ity vehivavy ty. Inona marary anao? Ny lamosiko. Ay, amin'ny anaran'i Jesosy sitrana ny lamosiny Inona marary anao? Tena marary be mihitsy ny andohako ato. Tena marary mihitsy. Ao ianao metra tanana. Raha eo Andriamanitry Abrahama Andriamanitry Isaka tekapoka tamin'i Kristy manasitra ny aretina rehetra. Sitrana ny aretina andohanao. Amen. Teny inona zany? Teny malefaka. Teny inona zany? Teny mora. Rehefa niona tamin'i Jesosy ny devoly. Teneniny inona? Teneniny mafy. Miala. Fa tsy hoe miala ianao Miala ianao sa tsy hiala? Ataoko malala ny anarako koa tena raha vao tsy miala. Tsy malala nalo olona mpandroaka devoly nga. Zany lola José mpandroaka. Miala tena sa tsy hiala? Iza ny devoly hiala amin'izany? Vao maika ny devoly nitsijitsijaka mandindy eo. Finonona ataony olo? Mba manala antsika noho efa zany ny feony. Feona ohatran'ny feona pelaka ny feony koa. Iza ny hiala eto Fa niteneniny Jesosy mafy le tazo tena ninona? Miala. Dia mazany koa ny exercice atao zany. Efa mandroaka devoly. Feo manahoana? Mafy. Fa tsy mandroaka devoly dia manondra anao. Hiala tena sa tsy hiala? Ataoko mahita ny anarako raha vao tsy miala. Fa mandidy azy hoe hiala sa tsy hiala? Me fotsiny devoly. Avokony amin'izay ny tontondrony. Inona ny teneninao tao izy le devoly? Hiala sa tsy hiala? Za tsy hiala. Tsy hiala ao izy le devoly. Ay, hiady zany. Hiady. Avokony devoly amin'izay ny tontondrony. Meniny direct amin'izay anao mitapika andronao aty. Ianao indray ny toranao. Memezany devoly amin'izay. Ianao indray no tonga avy any indray mivavaka. Fa naninona sy ny devoly ny tontondro dia io torana io. Toy indray mivavaka. Sitrany ianao amin'ny anaran'i Jesosy. Inona ary zany? Aza tsy miady mihitsy Indray koa tsika mivavaka fanahy masina. Za tsy mihetsika ilay mivavaka no ny feony ambany dia ambany. Fanahy masina dia amin'ny mianakavy amin'izao fiangonana izao. Jesosy eo feno ny fanahy masina izay. Mivavaka fanahy masina vera nga dia maledaledaka ohatran'izany mila vavaka mirehatra zany hoe fanahy masina irotsaka. Eto ianao manomboka amin'ny fotoana mandroaka devoly. Dozy indray ilay mpandroaka devoly. Amin'ny anaran'i Jesosy sady miondrika izy mikipy miala daholo ny devoly amin'ity toerana ity. Zany ny feony. Iza ny devoly hiala amin'izany izy. Ianao nge rehefa mandroaka otrika dia ataovan'izao ilay alika roasinao. Bobi indana mivoaka ianao. Bobi mivoao aho ianao. Fa tsy vao maika izy mipilapilaka aminao ny rambony sy ny rehetrarehetra. Pilapilany eo ianao. Patrenao Bobi mivoaka. Ay, tonga dia lasa izy maninona? Lasa izy mivoaka. Tonga dia lasa izy. Ohatr'izay koa ny mandroaka inona? Devoly na mivavaka ao an'ny manala ny aretina teneny mafy le aretina hiala. Raha tsy mino an'izany nareo aza mitehaka mafy. Amen. Izany anina ataon'i Jesosy tonga dia niteneny mafy le aretina atao amin'ny rafozan'i Petera. Tonga dia naninona? Niala. Ohatr'izay koa rehefa mandroaka devoly. Na vehivavy ianao mandroaka na inona teneny mafy.
Satria hoe vehivavy ianao dia efa ny feonao fa malemilemy iny. Tamandraka ny devoly aminao amin'ny anaran'i Jesosy. Le devoly mitenena mafy ty, za tsy mahay miteny mafy zany fa moramora ny anahy fa za tsy baikony ty devoly. Tsisy manaiky baikony devoly eto, mbola miteny moramora ihany. Tonga dia lelalelao le devoly. Rehefa tsy mifanena aminareo le devoly. Satria zao famantarana anaraka izay mino mamoaka devoly amin'ny. Zany anke tsy misy hoe ny lehilahy ihany fa naninona koa na ny vehivavy koa. Rehefa mifanena aminazy ihany nareo dia nareo no mamoaka azy ihany fa tsy olona foana no atsoina. Avoay amin'ny anaran'i Jesosy. Atao amin'ny feo maninona? Feo mafy. Meran-tana marary dia sitrana ny tsisy zany hoe lehilahy ihany fa na vehivavy rehefa sendra marary eo ka tsisy lehilahy eo ianao ametrao tany teneny mafy ny aretina. Ary aza menamenatra. Miala ny aretina amin'ny anaran'i Jesosy, miala ny tazo amin'ity vehivavy ity. Ianao nefa vehivavy tsy mierikerika hoe misy mahita fezamy zany sa tsisy mahita aloha. Fa lazain'ny olona daladala eto koa farany. Fa afaka iny. Amen. Ndafozam-bavy Petera no sitranin'i Jesosy voalohany. Merele foana zany Petera, izy ny mazoro. Dia jerevy tsara koa, samy manana ny asa mandraraha koa reo mpianatra 12 reo fa mbola i Petera ihany nanaovan'i Jesosy fagagana voalohany. Tsy miala lavitsika. Luka 5:5. Andininy voalohany ka hatramin'ny 2:12. Luka 5:5 andininy voalohany ka hatramin'ny 2:12. Nampazahoan'i Jesosy any Petera azan-drano be. Petera mpanarato. Ary raha nifanizina tamin'ny vahoaka mba hihain'ny tenin'Andriamanitra, raha nifanizina taminy ny vahoaka mba hihain'ny tenin'Andriamanitra dia nijanona teo amoron'ny faringy Nesareta Jesosy. Ary nahita sambo kely roa nijanona teo tsisy ny farizy fa ny mpanarato efa niala taminy ka nanasa ny aratony. Ary niditra tao amin'ny sambo kely anankiray izay any Simona izy dia nangataka taminy niataka kely amin'ny tany, kisaka teny amin'ny rano zany. Dia niperaka tao sambo kely izy ka nampianatra ny vahoaka. Rehefa vita ny fampianarana, rehefa nitsahatra ny teny Jesosy, dia hoy izy tamin'ny Simona, mandrosoany amin'ny lalina, dia latsao ny aratonareo ahazoana azan-drano. Fa Simona namaloka nanao hoe tompoko, mandritry ny alina no efa nikely aina nikely zanay aina nefa tsy nahazo na inona na inona kanefa noho ny teninao dia latsako ihany ny arato. Ary rehefa nataony zany dia naza azan-drano be dia be izy efa tritra ny arato. Nandritry ny alina efa nanarato zay tsy nisy trondro azonay zany. Ary raha manarato tsy eto moromoron-dranomasina eto fa mandeha any ampovoan-dranomasina be any. Eto tsisy ninona. Eo izy hoe midirary amin'ny lalindalina dia latsao ny arato. Fantatro izy Petera fa tsisy trondro ao. Fantatro fa tsy eto ny fanaratona ary tsy amin'ny andro atoandro be ohatran'izao fa amin'ny alina. Dikan'izany, zany baikonao zany tsy mifanaraka ny lalàna momba ny fanaratona sy ny asa. Tsy mifanaraka zany. Ka noho izany dia tsy tokony hanipy ny arato fa no ianao no miteny dia alatsako ihany ty fa maolona tsy mahazo tsisy ninonao fa noho ianao no miteny, no ny teninao dia alatsako ihany ny arato hoy Petera. Rehefa nalatsany saiky tsy zaka niakatra avy any. Zany koa ny olona tena Petera. Tsy mety amiko zany teninao zany pastera. Tsy mety amiko zany teninao zany lona na dia tenin'Andriamanitra ary. Tsy mety amiko zany. Tsy araka ny fombanay zany. Tsy araka ny fijerinay zany. Tsy mety amiko zany zavatra ataonao zany. Ahoana ny kapainao ny hazo rehefa tsy mamokatra. Tsy mety amiko zany. Dikan'izany noho ny amin'ny teninao ataoko ihany ary le izy. Na dia tsy mety amiko noho ny amin'ny teninao ataoko ihany. Jesosy tsy mety amiko zany. Araka ny fijeriko sy ny fisainako sy ny fomba fiainanay amin'ny fiangonana sy ny fianakaviana ny anarana tany am-pianarana tsy mety amiko zany. Kanefa ny anahy tsy mety amiko ary zany. Noho ny amin'ny teninao dia ataoko inona ihany ny arato. Alatsako ihany. Inona ny vokany? Azan-drano be. Minompo aminany dia ombinina ianao. Azan-drano be. Na dia tsy mety aminao ary dia ekeo fotsiny aloha hoe izay ny tenin'ny mpaminany. Ekeko fa raha vao manaraka an'io hoy ny soratra masina azo azan-drano be. Inona zavatra nitranga? 9:9. Ary rehefa hitan'i Simona Petera zany dia niakoka tamin'ny tongory Jesosy izy ka hoe tompoko miala amiko fa olomeloko
fa talanjony izy sy izay rehetra teo aminy no ny abeny azan-drano zay azony. Ary toy izany koa Jakoba sy Jaona zanaky Zebedeo zay niombondra raha tamin'ny Simona. Dia hoy Jesosy taminy, aza matahotra hatramin'izao ankehitriny izao dia olona kosa no azonao. Ary rehefa nampiantsona ny sambokeliny teo tanety dia nafoy ny zavatra rehetra ka nanaraka an'i Jesosy. Izany hoe rehefa nanaraka ny tenin'i Jesosy mpaminany Petera, na nety aminy na tsy nety aminy tonga dia fitahina be. Toy izy Jesosy, ataoko mpanarato olona indray ianao fa tsy mpanarato trondro intsony. Nomena andraikitra ambonimbony kokoa, masimasina kokoa, tsaratsara kokoa. Nisy mpianatra maromaro nanontaniana teny amin'ny université, nanontaniana pastera anankiray, tsy fantany hoe pastera io manontany azy io, hono mianatra ty amin'ny université ty nareo zao, rehefa vita ny fianaranao dia inona no ataonao? Za anao dokotera, za anao ingénieur, za anao ministre, za anao député, za anao filoham-pirenena. Ay, tsara daholo zany fanere. Ary ianao anao inona mantsy an'ilay zalahy anankiray ohatrany tsy dia miteniteny zay. Za ve tompoko za anao pastera. Ho sisy daholo le namany manodidina anazy. Mezan'le namany izy fa hoe anao inona? Ela ivy resy dia mbanao pastera, jereo ary ty volony lahy raha tsy taho izy izy. Ela ve dia anao pastera? Jereo ary ty paoziny lahy. Pataloha slim. Tsy mba olona mendriky ny pastera mihitsy ela. Amin'ireo mpianatra be da be ireo zany anankiray ihany. Le lazainy le namany hoe paoziny lahy ry ohatran'io ko anao pastera hoany ela. Izy ihany ny tena za anao pastera. Dia ny Petera koa zany ny asa mandrarany fidiram-bolany asan'izao tontolo zao manarato. Fa zao hozy Jesosy, tsy ataoko mpanarato trondrotsony ianao fa sahirana any ianao, andaonao mpanarato olona indray. Petera ihany tenen'i Jesosy an'izany tamin'ny mpianatra 12. Dia ankehitrika mbola jery ny tantaran'i Petera ity ihany koa. Ao Mateo 4:20, 4:20 ka hatramin'ny 7:20. Mateo 4:20, 7:20, 4:20 ka hatramin'ny 7:20. 4:20 ka hatramin'ny 7:30. Mateo 4:20, 4:20 hatramin'ny 2:30. Ny tsangatsanganan Jesosy teny ambony ranomasina. Ary rehefa mby ampovoan'ny ranomasina ny sambokely tamin'izay dia natopatopany alin-drano izy ka no tohainy rivotra. Ary tamin'ny fiambenana fahaefatra amin'ny alina dia nakeny amin'ny mpianan'i Jesosy sy nitsangatsangana teny ambony ranomasina. Ary noho nahita azy nitsangatsangana tambony ranomasina ny mpianatra dia raiky tahotra indrindra ka nanao hoe matoto io. Dia niantso izy no nitahotra, matoto, matoto ry zalahy, matoto ry zalahy. Jesosy niteny tamin'ny araka tamin'izay, matokia fa tsy matoto ty fa totoma. Aza matahotra fa tsy matoto ty. Fa izao ihany. Ary Petera namaly azy ka nanao hoe, tompoko, raha tsy matoto ary io fa totoma. Dia saovy manatona anao aho eny ambony rano. Dia hoy Jesosy, tsy matoto ty fa totoma, manatona raha Petera. Dia nidiny nala tamin'ny samy Petera ka dia nandeha tambony ranomasina nanatona an Jesosy. Tamin'ny mpianatra 12 tsisy raha dia teny ambony ranomasina afa-tsy izy rery ihany, raha Petera ihany nanatona an'izy ny Jesosy. Fa ny mpianatra ny anana tambony sambo teo daholo. Andeha ambony rano, izy niletika ihany. Fa i Jesosy niteny hoe za ihany ty, matoky, avia ty. Tonga dia Petera nanainga ny tongony tambony lakana, avy hatrany dia nandeha teny ambony ranomasina an'izay. Rehefa nandeha tsara amin'izay Petera nitodika izy nijery ny mpianany. Orlolo, gala isany tsy mba naraka, mandeha ambony rano. Andao, Jesosy anio mbola ambony rano mijoro miandry amin'ny Petera, mbola nieritry Petera nijery ny namany. Anareo angary zalahy tsy mba andeha. Dia ao izy ny mpianatra sasany. Izy John, andao raha matio mba andeha tsika hita zany leta. Dao ary. Tonga dia nanainga ny tongony amin'izay niala tambony lakana koa. Tena andao koa mba hitina mandeha ambony rano. Tsokan'izay ny rivotra tonga dia ndeha niletika Petera. Fotsy izy Petera. Naverin-drano ny tongony ao anaty lakana. Oatra niletika raha Petera za fa anao verina aty. Tamin'ny mpianatra anao tsisy nandeha tambony rano fa tsy izy rery ihany.
I Petera ihany no nandeha teny ambony rano. Izy ny mpianatra voalohany nandeha teny ambony rano. Mazory foana zany Petera. Izy foana zany ny voalohany. Tonga miperikaopa atsika matitoko 2:12. Ahoana indray ny tato? Atao miperikaopa atsika. Naneky marka toko 9 izy fa aty amin'ny matitoko 4:12 tsika verset synoptique mifanaraka aminazy zany. Nanekeny Petera Jesosy ho Kristy zanak'Andriamanitra ary nilazany Jesosy voalohany amin'ny hafatesany sy nitsanganany amin'ny maty. Ary rehefa tonga tany amin'ny matitoko 13:13 tsika sy ny manaraka zany. Ary rehefa tonga tao amin'ny faritany Kaisaria Filipo Jesosy dia nanontany ny mpianana izy ka nanao hoe ataony olona ho iza moa ny zanak'olona? Dia hoy izy ny sasany Jaona mpanao batisa, ary hoy ny sasany hoe Elia, ary hoy ny sasany hoe Alexandra, ary hoy ny sasany hoe Jeremia, ny anankiray tamin'ny mpaminany, hoy ny sasany hoe l'olona José, hoy ny sasany hoe l'olona Gertrude. Ay moa ny Gertrude anaram-behivavy fa tsy. Ary hoy Jesosy taminy, fa ianareo kosa manao aiza? Ary namaly Simona Petera ka nanao hoe ianao ny Kristy zanak'Andriamanitra velona. Zay valy tenin'ny Petera. Ianareo manao aiza? Ny mpianatra dia samy namaly Jaona mpanao batisa, Elia mpaminany, Jeremia sy ny sisa. Fa ny amin'ny Petera tonga dia namaly izy. Ianao ny Kristy zanak'Andriamanitra velona. Eonosy izy Jesosy. Dia namaly Jesosy ka nanao taminy hoe sambatra ianao ry Simona Barjona, fa tsy mba nofo mandranona ny eo anao izany, fa ny raiko izany an-danitra. Ary izaho milaza aminao koa, ianao no Petera, ary ambonin'ity vatolampy ity no ahoroko ny fiangonako, ary mivavady ny fiainatsita tsy haresy azy. Omeko anao ny fanalahidin'ny fanjakan'ny lanitra, ka na inona fehezinao ety ambony tany dia foezina any an-danitra, ary na inona vahanao ety ambony tany dia vahana any an-danitra. Tonga dia nahazo note 20/20 Petera, ary mbola nahazo ny lakileny lanitra. Botsiny Petera. Zaho any tena mpianatra mazory mahay indrindra ato amin'ity fiangonana ity, fa attention mon ami, za ny tompony lakile manomboka androany, za ny tompony lakile. Tadidiko tsara tamin'izay mbola nianatra classe de première C tamin'izany. Tany amin'ny taona 1979 tany ho any zay raha fatadidiko azy. Tao amin'ny Rahasalama zay nianatra. Dia nanontany ohatran'io koa le mpampianatra. Matematika zany le lesona. Dia manontany le mpampianatra. Anao, inona valin'io? Dia miteny le mpianatra anankiray. Zao, diso zany. Ianao, inona valin'io? Diso zany. Ianao, inona ny valin'io? Diso zany. Za rehefa fa tsy mijery ny mpampianatra satria tsy haiko koa le fanontaniana. Efa tsy mijery fa misy zavatra soratana fotsiny amin'ny tableau. Tonga dia tany amiko ny tondrony. Mahiolona! Anao, tsy elatra be mihitsy ny foko. Dia le tsy hiteny manahirana. Dia mody ny vakiko fotsiny le soratany tamin'ny tableau tao. FDX égale fonction zao. Zay ny andrazako aminareo. Nazary taitra hoe ay zay le valiny zany. Dia izy ny mpianatra enjany le mahiolona ty raha matematika. Dia zany tsy hitako izay lazaina dia ny vakiko fotsiny le soratra tao amin'ny tableau ka io le valiny. Fa ny mpianatra zany mbola mitady John, mbola mitady Jeremia, mbola mitady mpaminany Eli. Nefa zavatra efa amin'ny tableau Kristy efa eo anoloany eo mbola zavatra hafa ihany. Petera tonga dia hitany, ianao ny Kristy zanak'Andriamanitra. Menanao ny lakilen'ny lanitra. Petera mazory foana zany, sa tsy marina ve zany? Tena mazory foana izy. Ndao ary tsika akeo amin'ny matitoko 9:12 ihany tsika zany. Dia 9:20 hatramin'izany vao natorin'i Jesosy sy ny mpianatra fa tsy maintsy hakany Jerosalema izy. Ka ampijaly ny olona, tsy ny lohan'ny mpisorona ary ny mpanoro adalàna dia vonoina ary hatsangana amin'ny andro fahatelo. Laza Jesosy fa tsy maintsy hoentina ny Jerosalema dia atolotra mpisorona sy ny olona dia vonoina dia hatsangana amin'ny andro fahatelo. Anaka daholo ny mpianatra tsisy ny tenina ny ray azy. Ahoana zany faminaniana zany? Ho vonoina ve Jesosy? Za ve? Tonga dia nitratsaingiko indray Petera. Attention mon ami, ary Petera nanoana azy hitanila kely ka ny teny mahafazo hoe sanina tsy eo aminao zany tompoko, tsy eo aminao tokoa zany.
Attention mon ami, ianao ve no vonona dia hitsangana ay tsisy d'accord amin'izany fa attention attention mon ami raha mbola zany hoeto tsy ho isy zany. Teo Petera dia tonga dia 0 ndray ny notiny, zay izy vao nahazo 0 teo. Fa izy niodina ka niteny tamin'ny Petera hoe makanesa ato hivoaka anao satria tsy misaina izay n'Andriamanitra ianao fa izay ny olona. Makanesa ato hivoaka anao ry izy ry Satana. Tonga dia nitedaroka be mihitsy, dia mpianatra mahery elevy iny tonga dia nahazo noty 0 nitotona amin'ny tany. Izy le mpianatra manodidina, zay na tsy mba hitenenako be loatra io rehefa miaraka amin'i Jesosy. Ahitalozy eto. Le ry be gesta besaka izay mandeha dia izy foana miteny, ka dalan'ny olona ny tsy mba miteny. Be resaka be tsisy sao nahazo ny ngidiny mihitsy. Dia hoy Jesosy tamin'ny mpianany, raha misy olona tanaraka aoka izy andany tenany tsy hitondra ny azo fijaliany ka anaraka. Fa na iza izy tamonjy ny ainy dia avery azy, ary na iza izy no avery ny ainy no ny amiko dia azo izany. Fa ino moa no azo ny olona raha mahazo tontolo zao ka rehefa avery ny ainy. Diny efatra amby roapolo dia hoy Jesosy tamin'ny mpianany, raha misy olona tanaraka aoka izy andany tenany tsy hitondra ny azo fijaliana ka anaraka. Tondra ny azo fijaliana ka anaraka. Dia hoy izy Petera, zaka aoko zany. Ary zany voalohany hitondra zany azo fijaliana zany. Tonga dia zany hitondra zany voalohany. Luka 7:20, andininy 7:20 ka hatramin'ny 7:30. Luka 7:20, andininy 7:20 ka hatramin'ny 7:30. Aterahan'ny Petera mihitsy ane zany teliny zany. Luka 7:20, andininy 7:20 ka hatramin'ny 7:30. Namaliany Jesosy ny fanontaniany mpanan-karena anankiray dia hoy Petera amin'ny 7:20. Dia hoy Petera, ino zay fa nafoy zay neto anananay ka nanaraka anao. Ino zay fa nafoy zay mety anananay ka nanaraka anao. Hoy Jesosy taminy, lazaiko aminareo marina dia marina tokoa tsy misy olona zay fa nafoy trano, na vady, na rahalahy, na ray, na reny, na zanaka noho ny fanjakan'Andriamanitra izay tsy handray be lavitra amin'izao andro ankehitriny zao, ary amin'ny andro ho avy dia fiainana mandrakizay. Ozy izy Jesosy hoe tsy mbola mpanompoka anareo izy raha tsy mitondra azo fijaliana ka tsy manaraka. Fa zay te hamonjy ny ainy mavery azy, fa zay mafoy ny amiko no azo azy. Ozy izy Petera, zay anaraka anao, tondra ny azo fijalianao zay. Ino zay fa nafoy zay neto anananay ka nanaraka anao. Niady tamin'ny fianakaviana, nroasy ny fianakaviana misy raha manaraka zany fivavahany Jesosy zany dia tsy mifanaraka fa dia roana amin'ny tokantrano, roana tsy ho zanaka intsony, roana amin'ny asa, tsy mandova, tsy miditra fasandrazana. Efa nafoinay daholo na ny fasandrazanay sintsisa fa dia manaraka anao zay tsy fantatra aiza ny fasandrazana ivavahana. Ianao ary tsy manana fasana ndrazana akory ny an-janahary dia izy ny ivavahana dia nafoinay zany tsy mirarahany zany zay. Hoy Jesosy, tsy misy olona zay efa nafoy trano, na vady, na rahalahy, na ray, na reny, na zanaka, na tany sy ny sisa. Ity tany ity moa tsika ihany nanome anazy dia nividiana. Misy olona mahafoy trano anaovana selula, anaovana fiangonana, mahafoy tany anaovana fiangonana sy ny sisa, mahafoy mpanatitra ray fanantenana ihany ny tompony tany. Amidiko ty tsatsy, amidiko any amin'ny karany ty, nany amin'ny sinova, aloha amidiko amin'ny fiangonana e. Ka tsy misy olona izy nafoy an'izany rehetrarehetra izany, nafoy vady, zanaka ray, noho ny amiko Jesosy, ka tsy handray be lavitra amin'izao andro ankehitriny zao. Amin'izao fiakarany vidin'ny lasantsy efa ho 9,000 zao, gazoal efa 10,000 zao, vidim-piainana miakatra daholo. Na izany ary ny fiakarany vidim-piainana, rehefa mafoy vady, trano, ray, zanaka, tany sisisy ianao an' Jesosy, tsy misy dikany aminao zany ny vidim-piainana zany, fa mbola mandray be lavitra amin'izany ary ianao amin'izao. Ary no avy dia ny fiainana inona mandrakizay. Tsika mafoy fanatitra, mafoy fahafolo-karena sy ny namasy. Za lazaiko andreo raha mbola olona matoky amin'ny fahafolo-karena sy fanatitra io, na hiakatra 50,000 ary ny litre ny lasantsy io, na hiakatra
40 000 ary ny litre ny gazoaly io na mbola ho 100 000 ary ny voakan'Andriamanitra matoky amin'izany mandray be lavitra foana izy fa tsy izy nanaka amin'izany. Amen. Fa andramony aza matoky amin'io anao fa tonga dia vita ianao amin'izao fiainana miakatra zao. Tsy isy fiainana midina zany eran-tany fa maninona daholo ny fiainana. Za zao natsorovako tena voalohany tany amin'ny 1965 tany 5 taona ariary 5 ny kilao ny vary. Ariary 5 ny kilao ny vary ny frein taxi ariary 10, ny litre ny lasantsy ariary 10, 10 ariary zany 5 ariary 5 ariary ny litre ny lasantsy tamin'izany. Course ny taxi ariary 10, frein bus ariary 2. Manapa tonga taty 1972, 73, 74 mbola ariary 2 ny frein bus. Ovitopaina ariary 5, composé ariary 2, lasopy ariary 2. Manana ariary 4 anao dia efa mihinana lasopy sy composé. Eo anao nga mahita vola madinika ariary 4 zany tsoa. Ary zany arina misy ary zany kitanao milatsa-datraka amin'ny tranonao tsy taitra akoriny ianao. Na eny an-dalana ianao mahita vola ariary 4 nga anao taitra ariary 4 io lasa ianao. Tsisy mana ariary 4 tena mahita madinika ariary 10 dimampolo tsy mandray an'izany ianao. Na ny mpangataka rozy izy lolo ato efa tsy mandray an'izany. Menao dimampolo izy dimampolo ve nama tsy mandray an'izany. Niza mafoy an'izany rehetrarehetra zany amin'izao ankehitriny zao izy dia mandray zato avy eny ary no avy dia fiainana raha tsy mino an'izany reo aza mitehaka mafy. Petera ihany no mahita an'izany fa ny mpianatra nga misy niteny an'izany hoe indro zay fa nafoy vady ihanina dia manaraka anao dia ahoana zany. Nga ny mpianatra misy miteny zany fa ny mpianatra dia mitagataga mijerijery fotsiny eo. Izy ihany no miteny. Laza ndray Jesosy fa tsy maintsy ho vonoina ary tsy maintsy ho faty izy ary dia na ny mpianatra ary tsy maintsy anda azy na hivadika aminy ray andro any. Petera ihany no miteny. Matio 2:20, Matio 2:20 hatramin'ny 5:30. Matio 2:20 hatramin'ny 5:30. Resaka nataon'i Jesosy tamin'ny mpianany teny an-dalana raha nakany amin'ny tendrombohitra Oliva. Matio 2:20 hatramin'ny 5:30. Ary rehefa nihira fiderana izy dia lasa nakany amin'ny tendrombohitra Oliva. Ary tamin'izay dia hoy Jesosy taminy, ianareo rehetra dia ho tafotoina noho ny amiko ny oalina. Fa voasoratra hoe amely ny mpiandry aho dia hiaka ny ondry iandrasana. Fa rehefa atsangana aho dia meloa anareo any Galilia, any tendrombohitra Galilia zany. Talohan'ny hafatesan'i Jesosy dia efa niteneny ny mpianany hoe any Galilia. Rehefa nitsangana tamin'ny maty izy mbola nafarany koa mpianany dana teneny ry Petera sy ny sisa fa any Galilia miandry azy tendrombohitra Galilia. 13:30. Fa Petera namalika nanao taminy hoe na dia ho tafotoina noho ny aminao aza ny olona rehetra, za tsy ho tafotoina mandrakizay. Hoy Jesosy taminy, lazaiko aminao marina tokoa fa ny oalina raha tsy mbola misy akolam-piady maneno dia anda-intelo ianao. Hoy Petera taminy, na dia hiara-maty aminao aza tsy mba andanao tokoa. Dia toy izany koa nolazain'ny mpianany rehetra. Zay ny mpianatra vao mba niteny, zay koa mba tahaka izany karaha Petera ary tsy andako zay koa ve ny andahanao fa hiara-maty amin'inona, hiara-maty aminao zay, hiara-maty aminao zay Jesosy eo. Ny mpianatra vao mba miteny. Fa Petera ihany no miteny voalohany, na dia ho tafotoina noho ny aminao aza ny olona rehetra, za tsy mba ho tafotoina mandrakizay zany raha Jesosy. Sady jerevan'ny Petera ny mpianatra namany ary laisany mba hoana zay koa ohatr' zany ka, zay koa ohatr' zany zay anayabo zay anayabo zay ozy izy ny mpianatra. Nenefa ny zavatra nitranga taona toko 7:20 Petera le nikapoka ny sofiny le zalahy le nisambotra anazy to namaliko tao Getsemane. Taona toko 7:20 vakitsika manomboka ny 1:1 ka hatramin'ny 2:20. Nankanesany Jesosy tao Getsemane sy nisamborana azy. Ary rehefa voalazany Jesosy zany teny zany dia nandeha izy mba ny mpianany ka nihita ny lohasan'rika kindrona ary nisy teo izay nidiran'ny sy ny mpianany. Ary Jodasy koa le namadika azy dia nalala izany tany zany satria
pakao matetika Jesosy mba ny mpianany. Ary Jodasy rehefa nahazo ny miaramila iray toko sy ny mpiandry raharaha avy tamin'ny lohampisorona sy ny fariseo dia nakeo nitondra fanilo sy fanala ary fiadiana. Ary satria fantary Jesosy zay rehetra anjo azy dia nivoaka izy ka nanao tamin'ireo hoe iza moa no tadiavinareo? Ary izy ireo namaly hoe Jesosy avy any Nazareta. Hoy Jesosy taminy zao no izy. Ary teo koa Jodasy ilay namatika azy. Ary raha Jesosy va nilaza taminy hoe zao no izy dia nianatra izy ireo, nianatra ireo ka lafo tamin'ny tany. Jesosy nanontany azy indray hoe iza moa no tadiavinareo? Dia hoy izy Jesosy avy any Nazareta. Jesosy namaly azy, namaly hoe efa nilazaiko taminareo fa zao no izy, koa zao no tadiavinareo dia avelao andeha ireo mba tanteraka ny teny izay nataony hoe tsy nasiako very izay nomenao aho. Ary Simona Petera nanana sabatra dia nanatsoka azy ka nikapa ny mpanompo ny mpisorona be ary nafaka ny sofiny akavanana. Ary Malko no anaran'ilay mpanompo. Hoy Jesosy tamin'ny Petera ampidiro amin'ny trano ny sabatra ao, nikapoaka ny meny raiky avy tsy hosotroika. Mbola nasehon'ny Petera zany ny teniny fa za tsy mba ho tafitohina aminao zany fa vonona hiara-maty aminao na iny kidona na iny kitranga. Ary dia mbola miporofiny Petera mihitsy teto hoe rehefa tonga reto zalahy reto isambotra azy na lainy garainy le sabatra tany amin'ny olo tany na melesany rehetrarehetra tao. Tonga dia le mpanompo misorona be reto iny vota amin'ny sofiny ny alany sofiny. Malko ny anaran'le ry anaran'io bandy io zany Malko. Dia fantatsy moa nalainy Jesosy indray le sofiny anaty maizinao, tsy haiko izay nahitany Jesosy azy toa. Tonga dia naveriny tamin'ny sofiny hoe ity ny sofiny ity dia andana mandeha dia ny sisiny aleha sady napetany tamin'ny alina tao. Tapatapain'le ry sofiny verina re sofiny. Lasa izy nody ny tantara mivady aman-janaka zava-doza no azo ata. Izy nivaty ny teny fa tenenina hoe mipetraha tsara fa Jesosy olona tsy maninino no sambosamboriny teny isany any. Zao ny alina ny sofiny ity ny farany kefa niveriny fa aza milelaleleo koa ty ozy izy leranga. Izy namerina azy le ramatoa Jesosy ay izy namerina azy kinona ndesamborany tena anazy any lelalehilahy eo tena fa dia tia mahazo tena dia efa milaza ozy izy leranga. I Petera ny voalohany naninona zany hoe mbola confirmeny Petera zany fa izy tsy haninona mihitsy, tsy hamatika any Jesosy, vonony izy hiara-maty amin'ny Jesosy na ino nitranga na ino kitona. Zao ry verina amin'ny Luka 4:20 amizay ary tsika. Luka 4:20 4:20 ka hatramin'ny 20. Ary ireo nisambotra an Jesosy dia nitondra azy ho any an-tranon'ny mpisorona be. Ary Petera nanaraka teny lavidavitra eny, za aloha tsy mamatika an Jesosy zany any ino kitona na ino kitranga. Jesosy nilaza hoe raha mbola tsy misy akomaneno dia andaha impiry ianao, da intelo anao tsy sanatry amiko zany ozy izy raha Petera. 19:50 ary ny ankizy vavy anankiray no nahita azy nipetraka teo nilany afo namindro zany dia nandinika azy ka nanao hoe ity koa tena momba azy ty le rangahy ty raha zao paoziny volombavany zao. Fa izy nandaka nanao hoe raha vehivavy tsy fantatro izy ohatrany hoe nisipakely anatina amin'ny Petera enao rangara ty paoziny volombavanao ty izy mihitsy ianao ay ty koa sipakely mirediredy koa ty tsy malala an'izany fantatro zany. 19:50 ary vetivety foana rehefa afaka zany dia nisy olona hafa koa nahita azy ka nanao hoe ha enao rangahy tena namany iny Jesosy mihitsy ianao fa Petera nanao hoe raha lehilahy ribandy amin'ny tanàna tsy mba namany tsy mba akamany zany bandy koa za fa ianao aza mirediredy eo. Rehefa afa tokony oro iray dia nisy anankiray koa nitompo teny ka nanao hoe tena siora rangahy fa enao rangahy tena momba an'iny rangahy iny mihitsy ianao fa galilianina izy. Hoy Petera raha lehilahy tena miala tsiny fa tsy fantatro zany any versi hafa moa dia tena ninina mihitsy Petera mba mahafaty rangahy ty ny ampanginoaniko tany metoandro raha mamalala an'izany olona resanareo zany Loloty fa ngapango ihany anao niaraka ny concombre mihitsy ary fa dia aloha ararikibra ohatra ka tena malala zany tsy haiko zany. 19:40 ary ny tompony nitodika dia nijery amin'ny Petera. Todika ny tompo dia nijery amin'ny Petera ahoana le vavanao fa hoe tena na miatra amin'ny haiko ary na iny kitranga za tsy mba
vadika aminao fa hiara-maty aminao antody Jesosy nijery azy tsy niteny Jesosy fa maso nijery fotsy tonga dia tsaroany Petera hoy le aza hoy le gonina ay moa za le ninina hoe tena la ikidiolana inkitranga tsy mazaha mihitsy naninina anao andanao tsarony verina tao amin'izay ny tadolona ny zavatra tenenina ina nataony garay ary nivoaka Petera dia lasa nitomany mafy indrindra nigogogo erany tanàna oainina tena oainina be eo izy mpianatra tary ambadimbadika tary za fa mikoa zaza-babe resaka io nareo nge lavalela tsy adalan'ny olona ny tsy miteny rehefa mihoanan'i Jesosy eo ialahy mizesika vao miteny dia efa ialahy foana mitsetsaingoka foana mitsetsaingoka foana tsy esy farany mihitsy ny olona tsy avelan'ilay teny fa dia ialahy foana miteny zao latratra be vava loatrako ekeko lesy ny fahadisoko fona Jesosy fona Jesosy angazo ifinanako izy efa ary hita zany hoe beta be ny olona manana toetrany Petera io misy olona tena mafana fo be mihitsy ao am-piangonana fa tsy ela iny dia mivadika tsy ela iny dia fa izy no fahavalon'le fiangonana izy no mamadika an'le fiangonana ary dia niainantsika tokoa ane zany niainantsika ane zany misy missionnaire misy pasteur misy evangeliste tena hoe tena zandrela enkidona tsy mivadika tsy miala amin'ity tanàna ity na inona ho ataonao na inona ataonao fa tsy domin'le sipakely ery fotsiny izy sipakely ane ity na voafitaka ny Petera ty fa tsy hoe bebe raha bebe jeny izy vehivavy antitra iny tonga tamin'ire Petera enao ve anaka tsy miaraka amin'le Jesosy tsy vehivavy antitra fa sipa inona sipa kely iny dia efa nalavo ny raha Petera be vava tena misy olona tena mahay vava be mihitsy hoe tsisy miala zany eto re nikidonana iny kiatra misy tato amintsika aza nisy lolona mihitsy tena akaiky dia akaiky anahy mihitsy izy io tany amin'ny palais des sports tsika ndre mpandeha zay nanao fitaom-pivavahana tsy haiko inona moa izay fa 5 taona tsy palais des sports fa taria gymnasy Akorondrano lasa izy tena za mipetraka eo dia tena mipetraka lasa izy nanatina tao mitongotro tao mihitsy eo mitongotro izy mipetraka manaotro zao eo mitongotro lolona rehetrarehetra tsisy masahany zany izy rery ny tonga dia eo tomany hoe za ndray dia tsy hamadika anao raha basina inona iny kidonana iny kitrano tena igaray ny voalohany lasa fahavalony reny rehefa avy eo tsy hitatona izy hatramin'izao dia reny tantaraiko anareo reny hoe tany andaba-tany nisy le raha matoa zay hoe tena zao nke pastera ny zavatra mitrango ty fiangonana ty mialamiala daholo eny ny olona mialaala daholo ny olona fa tena tsy miorona mihitsy fa za ndray pastera tena raha miverina eto anao ka folo ny mivavaka za le fahafolo amanaraka raha 5 za le fahadimy raha miverina tyanao ka telo le mivavaka za le fahatelo raha miverina tyanao tsisy olona tsona am-piangonana za tsy maintsy hitanao mitsenanao mbaravarana ozy izy le madama le raha matoa za ny mitsenanao mbaravarana izy hoe kozinina ny Petera ty raha matoa ty kozinina ny ty tsara zany tsara zany tena tsara zany lasa n'izay verina ty Antananarivo amin'izay saiko afaka 2 taona ny verina tany Andapa amin'izay rehefako io le mpivavaka mitombo maro be le mpivavaka niditra ao am-piangonana atao ny toroteny za rehefa mitoroteny am-piangonana jerevako daholo ny olona fa tsy hoe mitoroteny dia eto tonga dia indesao valy misy lamboridy eto dia tsy mihetsika eto ny maso hitako daholo nareo ty rianina ty ianina na ny lolona hitako ty ny lolona solasola ty ny lolona tsy dia sola ty ny lolona fotsy volo ty ny lolona mena volo ty ny mandoko volo ty ny misy volombava hitako daholo tao am-piangonana jerevako le tao am-piangonana tsy hitako mihitsy le raha matoa gamba mikarakara sakafo any angamba izy raha avy amin'izay ny fiangonana ny resaka amin'izay ary aiza hoe madama tsy dia hitako ny anarany hitako hoe madama Gertrude ary nakaiza hoe Gertrude dia izy zareo efa niala iny niala ahoana tamin'ny heritaona iny dia efa niala ny famaly tamin'ny olona tato iny dia lasa nefa izy nilaza hoe tena na dia tsisy olona tsony ara tam-piangonana zany mitsenanao any ambaravarana izy ny voalohany tsy hita tsy kozinina ny Petera zany tena tomany mafy raha Petera tena ny tomany mafy izy tsisy resaka ankoatran'izany
nanenina amin'izay. Fa i Petera fantany Jesosy ny hafanam-pony, tena fantany. Fantany Jesosy koa hoe olombelona no fomandray ihany izy, mety ho lafo, mety ho solafaka. Rehefa nitsangana tamin'ny maty eny Jesosy, teny Jesosy voalohany tamin'ireo mpianatra, ndana lazao ny Petera fa miandry azy any Galilea. Ary rehefa tonga ny fotoana ekaran'i Jesosy any an-danitra, niona tamin'ny mpianatra farany izy, dia mbola i Petera ny teneniny ihany. Jaona toko fa 7:20, faraky amby 20 manko azavady, maranantsika azy. Jaona toko faraky amby 20 ny 9:20 ka hatramin'ny faha 7:20. Jaona toko faraky amby 20 ny 9:20 hatramin'ny raiky amby 20. Nisehon Jesosy tamin'ny mpianatra teo amoron-dranomasiny Galilea. Ary rehefa nisakafo izy dia hoy Jesosy tamin'ny Simona Petera, Simona zanak Jaona, moa ny fitiavanao mihoatra noho ny fitiavana ireto? Hoy izy taminy, eny tompoko, ianao malala fa tianao nefa tsy Petera zany le avy namadika azy sy nanda azy io. Eny tompoko, ianao malala fa tianao Hoy izy taminy, fano ary ny ondrikeliko. Hoy indray izy taminy fandrony, Simona zanak Jaona, moty ava ianao? Hoy izy taminy, eny tompoko, ianao malala fa tianao Dia hoy izy taminy, andraso ary ny ondriko. Hoy izy fanotelony, Simona zanak Jaona, moty ava ianao? Dia nalahelo Petera satria izy nanao intelo taminy hoe moty ava ianao. Fa maninona naveriny Jesosy intelo tamin'ny Petera le fanontaniana? Intelo izy naninina azy? Intelo izy nanda azy. Averiny intelo tsara mihitsy araka nandavanao intelo, averiko aminao intelo koa ny fanontaniana. Tena tiava ianao ry Petera, tena marina ve fa tia ianao? Eo izy Petera hoe tianay be anao Jesosy. Ohatran'ilay ataontsika reny, teneno no mpitory teny amintsika eto hoe tianay be anao pastera, teneno no mpitory teny amintsika tianay be anao lo olona. Tonga dia courage le olona, tonga dia tsy manao sapary Jehovah tsony izy satria fa hoe tianareo be. Raha ohatra izy tsy tenenina an'izay dia mbola mivoraka izy dia manala traky. Amin'ny anaran'i Jesosy ny arabanantsika, sapary Jehovah, apokalipsy, sapary Jehovah tsy ny apokalipsy, manala traky iny. Mangovotra daholo nary amin'ny patalohany ery dia mba analana an'izy dia mody sapary Jehovah ny nanomboany anazy. Angainareo miteny sapary Jehovah zany raha tsy efa tapitra ny tsodrano aorinan'ny tsodrano. Fa misy olona tonga tonga avy any izy tsy hitan'izao tenenina aloha, ina moa zany nanomboako nyity resaka ty eto? Sapary Jehovah, apokalipsy, sapary Jehovah sy ny apokalipsy. Dia vao mamaly daholo tsika dia fa ao tsara, tafiditra. Dia miarabantsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy, zay vao mandeha ny arabana. Fekon'ny hoe mamely an'ilay olona manao an'izany, fa olona tsy dia manao an'izany fa le lohana olona reny ny tena manao an'izany. Petera zanaky Jaona, moty ava ianao, andraso ary ny ondriko, moty ava ianao, fano ary ny ondriko, moty ava ianao, andraso ny ondriko. Ina moa ny dikan'izany? Na dia nandany Jesosy ary ianao, na dia namadika azy ary ianao, ka mitomany amin'ny ranomasy, miaiky ny heliko sy ny fahadisoanao, dia mamindra ino Jesosy? Mamindra fo izy. Amen. Mamela heliko izy. Paza manary tena na mamoy fo hoe zay efa tsy izy tsony, efa tsy koto tsony azy ary zary ve namaty, reny ve nataoko? Non, mbola tianao foana Jesosy. Ary tiany be foana ianao. Rehefa mahatsary ny adisonao sy ny heliko ao ka miverina manatona azy. Dia ary tsika hivavaka anatona an' Jesosy koa amin'ny ranomaso, ka hiteny aminy hoe za koa Jesosy impirina andanao, za tsy manao fanatitra marina io ne mandanao e, za tsy manao fafolo-karena marina io ne mandanao e, za mifosafosa atao am-piangonana teny mandanao e, za milelalela atao am-piangonana teny mandanao e, za manodikodina vola am-piangonana io ne mandanao sisy, za tsy manaja ny mpitarika sy ny lehibe rehetrarehetra io ne mandanao a. Dia tsika mba hibebaka anao takan'ny Petera, fa ho anontanian'i Jesosy tsika hoe moty ava ianao, dia amaly tsika ianao malala fa tianao zay Jesosy. Dia ary tsika hiaraka hivavaka. Jehovah ray malala ô, raha misy mpianatra mafana fody koa dia Petera tamin'ny mpianatra 12.
ary dia nomenao noty ambony indrindra saza azy izany Petera izany. Kanefa indrisy tompo tsy ampy ka izany no niantsona ny Petera ho mpianatra voalohany. Tsy ampy tamin'ny Petera no nanaovana fahagagana tamin'ny tokantranony voalohany tamin'ny mpianatra. Ny tsy ampy tamin'ny Petera ny nandeha teny ambony ranomasina voalohany no ny mpianatra. Tsy ampy tamin'ny mpianatra nahazo noty ambony tamin'ny Petera nahazo noty ambony indrindra rehefa nanontaniana hoe ataon'olona iza moa za. Petera navaly izany. Tsy ampy tamin'ny Petera koa ny rehare sy ny sehoseho hoe na ho tafotoina aminao aza ny olona rehetra, za tsy mba ho tafotoina izany. Ary vonona ny hiara-maty aminao. Zany hafanam-po zany dia nalavo an'i Petera satria ny sekoseko sy ny rehare tokoa Petera ny amin'ny fanomponanao hoe izy no lohany. Misaotra anao zay raha eo fa nasehonao anay koa zany anatra zany mba azy anay manetry tena. Tsy sekoseko, tsy seho lohany fa mba hidina ambany izay. Mba tsy ho lavo tahaka ny Petera. Kanefa raha sanatria nisy fahalavonay dia mba mamindrafo aminay koa Tompo. Ka mba taovatra ny Petera koa izahay. Ka mbola namindranao fo dia nantsoinao indray. Ka nambaranao manao hoe andana ary fahana ny ondriko raha tia ahy ianao. Andana ary andraso ny ondriko raha tia ahy ianao. Ary dia mbola naverinao farany hoe raha tena tia ahy ianao Petera, andehana fahano ny ondriko. Meonay ary ny herinao sy ny fahendrenao Tompo. Fa hiverina aminao tokoa izahay. Dia mba feno hery ka hirao izay manao hoe andana andraso ny ondriko, fahano ny ondriko, fa vonona izay hiara-maty aminao, anao ny asanao koa. Dia anao ary ny dera, anao ny aja sy ny voninahitra mandrakizay. Ny anaran'i Jesosy nanaovana izany vavaka izany. Haleloia. Amen. Dia mirary antsika mba ho ten'Andriamanitra ary mba vita be amin'ny asan'ny Tompo, fa ny Tompo dia mamindra voatrany. Mahazo toerana ary tsika. Tapitra indray ny fotoanantsika tamin'ity androany ity. Antsika izay manaraka amin'ny radio sy ny televizionna ary ny FB. Amin'ny herin'ny minuto izao indray tsika mifankahita. Eto ka dia mifanao veloma, manao manam-peona indray kokoa daholo amintsika rehetrarehetra manaraka amin'ny radio sy ny tele sy ny FB. Amin'ny herin'ny toy izao indray tsika. Ko dia isaorana ny Tompo. Amen.